Manolotra ny arabandray tompoko kilasy tompoko vavy ary manana salon ampanajana anaraka ny fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MATV. Misa roa indray areo namony aino maly vokatry ny valanaretina Covid-19 araka ny tatitra izay noentiny profesora Anta Volontina Androany avy eto Analamanga ny iray ary avy any Manoro kosa ny iray. Misa 470 sy 400 kosa ireo tranga vaovaoka teto Analamanga ny 770 sy 300 tamin'ireo 350 sy 300 kosa ireo sitrana ny andindiny avy hatrany. Toy izao indray ny taremarika zany hozaraina amintsika amin'ity andro an'ity. Ny lavon'ny valanaretina coronavirus dia anankiroa. Ray tany Manoro faritra Atsinanana ary ny iray teto amin'ny faritra Analamanga ny tsaboina atao amin'ny hôpital Joseph Raseta Bevelantanana. Dia maniry mandrakariva ny fiolonana feno ho an'ny fianakaviana izay lavon'ity valanaretina coronavirus ity tompoko. Ny formographe dia mitombo 540. Ny isan'ireo sitrana somatsara kosa dia 350 sy 300 ary ny isan'ireo kavaovao zany hoe ilay olona vaovao nahitana ny tsimok'aretina coronavirus kosa dia misa 420 sy 400. Ny fitambara amin'ny test PCR vita hatramin'ny omaly dia 520 sy 700 sy 7 sy 3 alina na 39 415. Ny fitambaran'ny test gene expert dia 730 sy 300 sy 2 Araka ny hitantsika amin'ny sary moa zany rehefa hojerentsika izay rehefa avy eo dia hitantsika fa ny nouveau cas zany hoe ny isan'ireo fiovaovan'ny isan'ny tranga vaovao zany no entina indray amin'ilay sary na le courbe mba ahafahantsika mahita ny fivoaran'ny valanaretina zany marimarina kokoa. Dia hitantsika amin'ny sary moa zany izay mahita fahitalavitra fa io 420 sy 700 io ny isan'ny tranga vaovao dia le kelikely kokoa zany ny omalin'iny dia takizay foana ny sary izay hitantsika manomboka izao ahitantsika indritra zany ny fivoaran'ireo olona vaovao mitondra an'ity tsimok'aretina coronavirus ity araka ny fitiliana izay vita. Nitsidika ny hôpital centre hospitalier de référence distriktan'ny Nosobe ny filo Andry Rajoelina sy ny vadiny Androany toerana izay mandray an-tanana ireo marary ny Covid-19. Ilaina ny miatrika avy hatrany ny valanaretina Covid-19 ao Nosobe na dia tsy mbola miparitaka be azy izany aretin'izany any an-toerana hoy ny filo Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Ao anatin'ireo distrika ambany sy ny fiparitahan'ny valanaretina coronavirus i Nosobe izay ahitana tranga 20 voamarina fa mitondra ny tsimok'aretina teo anelanelany ny volana Marsa sy ny volana Jolay 2020. 18 ny total confirmé PCR. Tamin'izy 18 io zegny 10 nandalo tamin'ny hôpital. Sasany zay le confinement tsy possible ny antramo reny zegny tsy maintsy ny tanàna tato nandritra n'ilay 10 jours nataony reny. Efa sitrana daholo izy am'izao. Nambaran'ny filoham-pirenena fa azo ataony mandresy ny valanaretina Covid-19 mba hatongavana amin'izany dia namatsy ara-pitaovana ny hôpitaly mandray ny marary ny coronavirus ao Nosobe ny filoham-pirenena. Ankoatra ny fanomezana ny tambavy CVO nampiana ihany koa ny fitaovana fanaovana ny fitiliana ny aretina Covid-19 ao amin'ny hôpitaly ny Nosobe ary tsy maintsy mandalo fitiliana avokoa ireo rehetra efa ahitana soritra aretina mitovy amin'ny Covid-19. Nanampisa ihany koa ny fitaovana ilain'ny mpitsabo toy ny épi, ny blouse, ny combinaison ny filoham-pirenena. Tsy adio ny filoham-pirenena ihany koa nampahery ny mpiasan'ny fahasalamana izay miatrika voalohany ny marary ao anatin'ny ady amin'ny Covid-19 nandritra ny fandalovany tao Nosobe. Fa ny tena zava-dehibe dia matetika ny olona rehefa tratra n'ity valanaretina ity mitondra n'ity tsimok'aretina ity dia manana olana eo amin'ny fahaseporana satria any amin'ny tratra no ataken'ny farany ka rehefa manana an'izay olan'izay ny olona ka tsy ampy fitaovantsika toy ny oxygène na ny concentrateur d'oxygène dia zay no mitondra makany amin'ny fahafatesana ka zay no noentina eto amin'ny hôpitaly mitondra concentrateur d'oxygène izay mba ahafahana mamonjy ny ain'ireo zay ho tratra na hoe anana ny fahasairanana eo amin'izay fitsabon'izay. Nozaraina nanomboka androany zany prima ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana ao Nosobe mandray an-tanana ny marary ny Covid-19 izany. Notontosaina androany kosa ny fametrana tamin'ny fomba ofisialy ny gouvernora paritra Idiana Daoud Arona Mariske anisany niatrika izany ny filoham-pirenena mivady. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson.
nanome toky ny totra fampandrosoana ho an'ny faritry Diana ny gouvernoura vaovao Daoudo Arona Mariske nandritry ny lanonana fametrahana azy tamin'ny fomba ofisialy izay nitondsaina androany ny Antsiranana ankoatra ny ady amin'ny Covid-19 lara-pamena ihany koa ho an'ny gouvernourany Diana ny ady amin'ny kolikoly ny fametrahana fandriampahalemana mariky ny fahavononana ampandroso marina ny fametrahana ny gouvernoura vaovao hoy ny filoham-pirenena André Rajoelina nambaran'ny filoham-pirenena fa tsy maintsy miainga ny fotony ny fampandrosoana any Madagasikara. Mafonja mazava ny sodarana napetraka teo andriamatoa gouvernoura fatatsika tsara ny fampandrosoana tiatsika apetraka eto amin'ny firenena efa nilazaiko ombieny fa ny fampandrosoana raha tena tianatsika androso i Madagasikara dia tsy maintsy miala aty edy fotony. Ny antony dia ny aty edy fotony no mahafantatra bebe kokoa mahita maso ary afaka mitsapatanana ihany koa ireo fotodrafitrasa rehetra mampangirifiry mampijady ary indrindra hoentina ampandrosoana ny faritra tsirairay avy. Zay ny antony lehibe indrindra nanivanana ny anarana tsy nataony hoe lehibe ny faritra intsony fa natao hoe gouvernoura ny faritra. Raha mahita namantsika ny ivelany any misy lanjana izany gouvernoura zany raha tsy resaka raha tsy ny any États-Unis any Amerika. Ny gouvernoura dia misody tena mihitsy ny filoha ary manapa-kevitra ny hevitra rehetrarehetra hoentina ampandrosoana ny faritra na ny toerana izay amisy ny gouvernoura. Tsy hoe ny anarana fotsiny niovana fa hatramin'izay ny lehiben'ny faritra dia ny asa irery any ary anarana fotsiny no napetraka hoe lehiben'ny faritra fa ny fampandrosoana any fotony eny amin'ny faritra aty amin'ny faritra dia zara rehetra taratra. Fa ny tsika amin'izao fotoana izao dia efa hitatsika ao anatin'ny teti-bola mpanjakana fa ny mihina lanja tsy amin'ny anarana fotsiny fa ny mihina lanja eo anivon'ny fanomezana teti-bola sahaza azy hoentina mampandroso ny faritra misy azy ny gouvernoura ny faritra anankiray. Amin'ny ohatra ray amintsika maro no lazainao teo le matoa gouvernoura fa ny zavatra ray efa nilazaiko ombeniombeny dia ny hoe betsaka ireo lalana mampifandray ny faritra ka ao anatin'ny fotoana maro rehefa simba kapotika dia tsy misy mihitsy ny fanamboarana an'izy ireny. Ny fanovana zany voalohany dia napetratsika ny hoe ao anatin'ny teti-bolam-panjakana tamin'ny taona ity ary tsy maintsy ho avy alohan'ny farany taona dia ny faritra rehetrarehetra manerana ny Madagasikara dia omena fitaovana fanamboarany lalana maleo tena isaky ny faritra ary tsy adino amin'izay ny faritra Diana ahafahana manamboatra ny lalana rehetrarehetra mampitohy ny commune sy ny districta. Ho an'ny faritra Antsiranana manokana dia maro ny asa fampandrosoana efa natomboka hoy ny filoham-pirenena. Anisan'ny fa mandeha ny asa fanamboarana nambilobe sy voahimary izay vita tsy ho ela. Tsy maintsy hofitana ihany koa hoy ny filoham-pirenena ny lalana ambanja Antsiranana. Maro ireo tetikasa irahana amin'ny projet padeva eto amin'ny tampon-tanànan'ny Antsiranana. Fantatrareo tsara zany. Efa mandeha zany efa manomboka zany mbola ao ampina ao adevenina amin'ny asa rehetrarehetra zay tokony ho atao. Efa fantatro rehefa hitako ihany koa fa efa manomboka efa mandeha ihany koa ny lalana makany amin'ny toerana mpitsangatsanganana any Arameny. Efa mandeha zany. Ary hitako ampitazako ihany koa ny fanaovana ny EPP ary mbola ao ampina CG manara-penitra eto amin'ny tampon-tanànan'ny Antsiranana. Mbola maro ireo asa izay tokony ho atao andray matoa gouvernoura. Tsy ho ataontsika eto Antsiranana ihany fa ireo districta anankidimy izay mandrafitra ny faritra Diana dia tsy tokony misy intsony
district ho adinina tsy amin'ny fintsony eto Madagasikara fa indrindra aty amin'ny faritra Diana. Nosoritany filoham-pirenena ihany koa fa omena teti-bola manokana ny governoran'i Antsiranana izay ho tsinjaraina miaraka amin'ireo olom-boafidy sy ny député sy ben'ny tanàna mba hanaovana ny asa laharampamehana toy ny lalana sy ny tsena ary ny fotodrafitrasa mamaly ny filan'ny vahoaka. Misa 580 no mitondra ny tsimikaretina Covid-19 ary misa 3 kosa ny namony ainy hatramin'ny androany 7 ny volana Jolay 2020 ao Antsiranana. Nabaran'ny filoham-pirenena nandritry ny fandalovany tany an-toerana fa tsy irery ny vahoaka sy ny mpiasan'ny fahasalamana. Nisy ihany koa ny fifampiresahana niarahany filoham-pirenena tamin'ny mpiasan'ny fahasalamana nandritry ny fandalovany atao amin'ny hôpitaly Manarapenitra izay feno 10 taona no nisindry. Atakany toy ny tao Anosibe dia nisy ny fankahirezana ireo mpiasan'ny hôpitaly rehetra sy ny fiantsoana firaisan-kina momba n'ity ady amin'ny varanaretina Covid-19 ity. Nanolotra fitaovana samihafa toy ny extracteur d'oxygène fanafody isan-karazany ny hôpitaly Manarapenitra ary fitaovana fiarovana miampy fandrisika ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana ao Antsiranana ihany koa ny filoham-pirenena. Ny tanjona dia ny atongavana any amin'ny hoe aotra ny namony ainy noho ny Covid-19. Misa 580 no mitondra ny tsimikaretina Covid-19 ary misa 3 kosa ny namony ainy hatramin'ny androany 7 ny volana Jolay 2020 ao Antsiranana. Nabaran'ny filoham-pirenena nandritry ny fandalovany tany an-toerana fa tsy irery ny vahoaka sy ny mpiasan'ny fahasalamana. Nisy ihany koa ny fifampiresahana niarahany filoham-pirenena tamin'ny mpiasan'ny fahasalamana nandritry ny fandalovany atao amin'ny hôpitaly Manarapenitra izay feno 10 taona no nisindry. Atakany toy ny tao Anosibe dia nisy ny fankahirezana ireo mpiasan'ny hôpitaly rehetra sy ny fiantsoana firaisan-kina momba n'ity ady amin'ny varanaretina Covid-19 ity. Nanolotra fitaovana samihafa toy ny extracteur d'oxygène fanafody isan-karazany ny hôpitaly Manarapenitra ary fitaovana fiarovana miampy fandrisika ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana ao Antsiranana ihany koa ny filoham-pirenena. Ny tanjona dia ny atongavana any amin'ny hoe aotra ny namony ainy noho ny Covid-19. Fa niparitaka teo anivon'ny zandarmariam-pirenena ihany koa ny valanaretina Covid-19 zandary amperinasa misy 20 no efa voan'izany teo ihany koa ireo mpianatra ho zandary. Raha ny nambarany sekretera-panjakana medidiny zandarmariam-pirenena dia efa andalam-pahasitranana ireo zandary ireo. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarso. Mamely ihany koa ny zandary ny aretina Covid-19 ankoatra ny zandary amperinasa 20 ny sekoly ny zandarmariam-pirenena roa ao Ambositra sy Moramanga dia samy misy voany ity aretin'ity avokoa. Raha ny nambarany jeneraly Ravalomanana Richard tao aoriany ny fetiny 19 jona nahitana ny Covid-19 tamin'ireo sekoly ny zandarmariam-pirenena ary ireo nanao matso tamin'ny fetim-pirenena no voan'ny Covid voalohany tamin'ireo sekoly ny zandary ireo. Ny zandarmy iry amin'ny akapobeany eo amin'ny 20 eo zany no vo zany ny zandarma amin'ny akapobeany zany ny akoatra ny école. Ny tany amin'ny école misy 323 ny any Ambositra dia 144 tao amin'ny école ny Moramanga. Fa reo zany efa andalam-pahasitranana daholo reo ary eto manaraka misaotra ny ministra ny fahasalamana izay nanampy anay na amin'ny anay fanafody. Zay nandray andraikitra zay tato amin'ny zandarmy iry. Nanao mitsinjony namanay zay nanao cotisation zay na angom-bola matevitevina ihany zay famometanana anampiana an'ireo. Nisy fotoana zany zay tady fanafody tsy nahita tsoma dia tany ministre ny santé zay ministère ny santé no nanome anay an'ilay fanafody. Nahitanareo dia efa andalina zany tsy ataona intsony fa andalam-pahasitranana daholo ireo voan'ny coronavirus rehetra reo. Arak'izany dia efa andalam-pahasitranana avokoa ireo zandary sy mpianatra zandary marary ny Covid-19 izay mihoatra ny 900 ny isany. Mety ny fandraisana anjara ny zandary amin'ny ady ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19. Ny sekretera-panjakana medidiny zandarmariam-pirenena dia manentana ny olom-pirenena mba hanaraka an-tsakany sy andavany ny fandaminana samihafa indrindra amin'ireo sakana ara-pahasalamana. Tsy mibarazy mihitsy ny olona satria mibarazy tena manao ny asany eny mibarazatra rehetra zany afaka mandefanareo zay amin'ny hatramin'ny ray maraina hatramin'ny firy mbola misy zandarma, misy polisy, misy tafika amin'ireny toerana zay tokony lalovana reny. Fa ny tena olona kely itsika malagasy mihitsy mety ho fantanareo ngamba ny zavatra miseho fa
misy zao vao farany teo asitrika ny anaty camion ny olona andesy camion sina mahazo mitondra olo mandalo zany le mitondra entany de asitrika any andriamanitra mahizavatra naneno ny telefony le olona de hay misy olona ao anaty entanao misy ny olona hitanareo reny mitatitra be lehibe misy reny manao taxi moto ataony bizina zany izy hitateran'olona raha avy any Ambatolampy izy na avy any Antsirabe de mandeha lalana Andramasina miala an'le barage de be misy ny tratra misy ny tsy tratra satria efa tafiditra amin'ny zone nanalamangy izy zany rehefa tafiditra amin'ny Andramasina na miditra ry ambadika ry de tsisy an'le hoe contrôle firy-tsony zany rehefa avy eo miala an'le barage de contrôle izy ka miankina amin'le malagasy mihitsy io ary za tena teo za tena gaga mihitsy hoe maninona malagasy milaza mahantra nefa amin'izao fotoana zao raha miteny anareo ako za manana olona avy any Antsirabe le mangalatra mandeha makaty misy mandany vola avo efatra eny avy dimy eny amin'ny frais normal amin'izao fotoana zao mandeha makaty Antananarivo manao viverina eny makaty Antananarivo sady lava be fotoana le findrafindra madinidinika no angalaran'olona isaky ny taxi moto sy ny tômôbila mangalatra mitondra ataony avo be ny frais de tena manao vivernena mihitsy zany atao nefa ho anazy ho an'ny namany ho an'ny fianakaviany le fiarovana ny resaka coronavirus io ka izy miankina amin'le olona tsirairay mihitsy le izy ny sekretera-panjakana mididiny gendarmerie pirenena dia nanambara ihany koa fa ny fandraisana andraikitry ny tsirairay no ahafana mandresy ny valanaretina covid-19 miamafatrany kosa ny fiara-miasa eo amin'ny gendarmerie pirenena sy ny firenena frantsay nisy androany ny fanolorany masovo frantsay fampitaovana ho an'ny zandary tadi-baovao vola ravoavy sy tsiry rakotoarson nazo fampitaovana samihafa toy ny fitaovana informatika fitaovana ampiasain'ny polisy teknika avy amin'ny la frantsa ny gendarmerie pirenena malagasy androany no nalorany masovo frantsay izany tamin'ny sekretera-panjakana mididiny gendarmerie pirenena ny général Ravalomanana Richard nosoritany masovoan'ny la frantsa fa mbola isany fampitaovana hafa ho tonga aromena ny gendarmerie pirenena. C'est un des aspects de la coopération qui existe entre nos deux pays et entre nos deux gendarmeries. Il y a bien sûr bien d'autres aspects que simplement les fournitures de matériel. Un aspect évidemment essentiel, c'est la formation et les formations qui existent au profit de la gendarmerie de Madagascar. C'est une coopération très ancienne. C'est une vraie amitié qui existe entre les deux gendarmeries et qui va bientôt, bien sûr, se poursuivre dans l'avenir. Ny fampitaovana toy izao dia mariky ny fahamatorany fiara-miasa eo amin'ny gendarmerie pirenena sy la France hoy ny sekretera-panjakana mididiny gendarmerie pirenena. Ny gendarmerie frantsay sy ny gendarmerie malagasy dia niaraka foana ny fametanana foana tamin'ny lafiny asa. Izao zavatra atao izao zany dia efa tafiditra ao anatin'ny programa ao anatin'ny efataona ao anatin'ny herintaona ao anatin'ny telotaona isan-taona misy an'io programa izay atao io foana ankoatra ny fanomezana fitaovana toy izao dia misy ny fampifanana izay ataony omeny zareo any ivelany misy ny fizarana traikefa izay ataony ary manampy be dia be ny gendarmerie malagasy gendarmerie pirenena malagasy ny hetsika toy izao satria manome tosika ho anay anatanterahana ny asa izay fantatrareo fa miatra amin'ny aina ny fanaterahana ny asa ataon'ny gendarmerie pirenena. Nandritry ny lanonana androany ihany koa no nalorany fanjakana malagasy ny maro-boninahitra chevalier de l'ordre national ny Didier Gouillot izay tompony andraikitry ny fandriampahalemany ho anivony masovon'ny la France ary nisahana ny fifandraisana tamin'ny gendarmerie pirenena. Il y a du nouveau dans vos portions préférées de la vache qui rit. La nouvelle formule La Vache qui rit, riche en calcium et vitamines, contient désormais du fer. Important pour l'activité physique et intellectuelle des petits et des grands. Elle est toujours aussi délicieuse et gourmande pour le plaisir de toute la famille. La Vache qui rit, pour des journées pleines de vie. Afa nitondra ny heviny manoloana ny fitantanana ny krizy ara-pahasalamana sy ny fizotry ny raharam-pirenena amin'ny ankapobeny androany maraina ny filohany antemerandolona Andriamatoa Rivo Rakotovao ho azy dia efa misy ny ezaka entin'ny fitondram-panjakana saingy mila atsaraina hatrany izany mba ahafahany sarabe-bahoaka misitraka ireo ezaka ireo. Tadi-baovao Marc Antoine.
misy ny ezaka entiny fitondram-panjakana saingy mila tsaraina trany izany na eo amin'ny lafiny fanampiana ireo sahirana na ihany koa amin'ny fanohanana ara-panafody ireo marary. Io nambaran'Andriamatorivo Rakotovao filohan'ny antemerandolona androany sy raha nitapa tamin'ny mpanao gazety ny tenany. Jereo fara marary ny olona dia hoe mitsabo tena sy ny sisa eo amin'ny farafakeliny zany eo amin'ny 100 000 ariary eo 500 000 FMG ny fanafotifotiana. Maninona re za dia magnataka amin'ny fanjakana mihitsy efa miaraka amin'ny dokotera maro samihafa amin'ny fanjakana. Maninona raha mba anaova fanjakana subvention fanafody? Ny hôpitaly zany efa voalaza hoe tokony tsy mandoa vola ny olona. Mbola betsaka moa menimenina hoe to mandoa vola ihany amarinina zany, ampahalalana zany. Avy aloha mpanao gazety hijery an'izany. Raha marina zany dia andao ahitsy satria fitondram-panjakana milaza fa tsy andoavam-bolany ihany. Mety misy antony mampandoa volany ihany tokony ahitsy zany. Faharoa mafy ane ny mieritreritra ny hoe aiza ny entan'ilay olona marary izy dia mety zany tsy rovan'ny olona le test. Satria raha vovony test izy dia tsy mitsabo tena any fahafantarako azy ary betsaka na manodidina ny tena ary dia mitady fanampiana ny sasany raha tena tsy manana. Dia ozy hoe maninona moa raha andaniny fanjakana 10 millions na 20 millions na 30 millions na 100 millions de dollars ary zany iahinan'ny olona ampienana ny vidina fanafody eto amintsika. Mety tsotsotra ihany ane zany ohatran'ireny ny assurance reny hoe rehefa manana assurance ianao ny anazy moa dia tsy mandoa mihitsy fa taratasy fotsiny dia mitondra an'ilay ordonnance zany le olona na tsy any hôpitaly ary izy dia makany amin'ny pharmacie zany hoe ordonnance voatomboky ny dokotera zay miara-miasa amin'ny fanjakana dia makany amin'ny pharmacie izy ka raha mba tokony andoa 100 000 izy ka mba mandoa 50 000 dia mba hitsy zay hoe misy fiahina amin'ny vantana ataon'ny fanjakana. Tsy adino ny nanamarika ihany koa ireo vahoaka sahirana indrindra ireo very asa manoloana ity krizy ara-pahasalamana ity. Mila jerena akaiko izy ireo reny olona ireny sy ny fahasahiranana fa tsy tokony hoe mpampiasa no imasona. Efa olona amanarivo na manalina anie ny very asa tsy mandray karama intsony na ny apahany fotsiny sisany raisiny. Dia inona no atao? Mety fa teny manao namako mety tsy anana zarehetra zany fanjakana. Fa rehefa mba mazava zany izy ty ilay asa tosika atao any amin'ireo satria misy zany le mpiasa vizana mihitsy izy ao anatin'le statistika izy mbola hita olona miasa ataontsika hoe magasinier izy na comptable izy tany amin'ny orinasa losy ny olona hoe olona tsy tokony mila fanampiana zany nefa le olona zay efa bolana tsy mandray karama any amin'ny seratra tsy miakiny io dia atao ahoana zany reo olon'ireo tsy mahazo foana ve zany reo olon'ireo zay le tokony mba hatsaraina kokoa. Ary reny mora hita reny any amin'ny orinasa hoe firy zay ny tena tsy amenareo karamantsony firy ny amenareo apahany anareo mpanao gazety ary ngamba ahitan'izany dia zay zany le hatsaraina le hevitra nefa lasa malahelo mpitondra fanjakana hoe zay nefa manao an'izao mametraka an'izao fa zay le tokony ovahana ny fampahalam-baovao averiko foana zay ahafahan'ny fanjakana manitsy. Anisany naberesaka ihany koa tato ato ny fampiasan'ireo fanampiana azo avy any ivelany entina andoavana ny karaman'ny mpiasa-panjakana ary atoka misy tokoa zany hoy izy dia toa milasy izany fa bankropitra ny fanjakana. Miena zany ny vola miditra fanjakana eo amin'izay mieny zay mihitsy na tonga anay miteny foana hoe andao mba lajerena lahara-pahamehana marina fa misy andro aide budgétaire zay natao tokoa amenona ny kitabom-bola mpanjakana voaresaka hoe andoavana karamana mpiasa sy ny sisa manahirana any miaino an'izany raha le nitrosatsika no atao an'izany satria nitrosana verina dia raha arak'izay azo atao tokony any amin'izany toerana mamokatra zany izy tamberina rehefa avy eo isy bokany ahafahantsika mamerina amin'izany raha zany tena anisan'ny trosa manahirana zany hoe manomboka tonga amin'izany ny firenena hoe mitrosa ny firenena mitrosa ho averina izany dia andoavana karama. Tsy evina fa namoaka fanambarana ny faran'ny herinandro teo ny adoko politika HVM izay nanamafy fa ilaina ny fiara-mientana rehetra amin'ny fametrahana ny mangarahara ao anatin'ny fitantanana ity krizy ity. Mangarahara izay antoka ahafahana mampahomby ny ady amin'ny aretina Covid-19. Mety ny fiverenana amin'ny fioboana ho an'Analamanga sy ny fampietona ny fampianarana fa tsy ampy izany hiatrehana ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 araka ny fanambarana izay navoaka ny firaisamonim-pirenena ao anatin'ny roy. Manamafy ny roy ny tokony hananganana vovonana na sehatra fa ny mpiara-miombona antoka rehetra mandray anjara amin'ny tolo-kevitra sy ny pakady entina miatrika ny valanaretina Covid-19 sy ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson.
metsy ny fiverenana amin'ny fioboana ho anana lamanga sy ny fampiatona ny fampianarana fa tsy ampy ahafahana tena miatrika ny ady amin'ny covid-19 araka ny fanambarana navoaka ny firaisamonim-pirenena ao anatin'ny roy saingy tsy ampy anefa ireo fepetra ireo ary tsy ahomby sy tsy hisy vokany amin'ny ady amin'ity valana retiny ity raha tsy mipetraka ny fepetra ara-pahasalamana manokana krisy amehana ara-pahasalamana no atrihana ka omeo sehatra amin'izay ny manam-pahaizana amin'ny fahasalamana indrindra ireo mpikaroka mpitsabo matianina sy tena zadra raha amin'ny ady amin'ny valana retina sy ny fandraisana tanana ny fijabony eny anivon'ny hopitaly ny mpitarika politika dia tokony mijery ny mpakady ahafana manamora sy mampiatra ny vahaolana rosiny ireo matianina tokony lara-pamehana amin'ny fandaniana ny resaka fahasalamana indrindra ny fampitaovana sy ny fanomezana tosika ny mpiasan'ny fahasalamana miatrika ny valana retina hoy ny firaisamonim-pirenena roy eo ihany koa ny fandraisana tanana ny fijabonany marary ny fanaovana ny fitiliana faobe sy angana tsy tokony adinoina ihany koa ny fitsinjovana ny olona marefo sy ny sahirana hoentiny miatrika ny amehana ankoatra ny fampitomboana ny toerana andraisana ny marary sosikevitra rosiny roy ny fampandraisana sy fampitaovana ireo fikambanana efa zatra miatrika loza sy krizy ao anatin'izany ny BNGRC sy ny fikambanana toy ny Croix Rouge, ny SAFFJKM, SALFA, CRS mba ahafahany mampiatra aingana ny traikefany amin'izao amehana izao. Tokony vonona foana ny fanjakana amin'ny fandraisana ny marary, mila fijabona fa tsy afaka mialangalana amin'ny fampirisihana ny olona hitsapo tena ny an-tranony nefa mihoatra ny 790 anaty fantrana sy sahirana. Momba ny fepetra amin'ny fitantanana sy ny entimanana mitaky ny mangarara tanteraka amin'ny fitantanana ny raharaha momba ny covid-19 ny roy ilaina hoy ny roy ny anomezana fahefana sy fahamiasa manokana ireo rafitra mpanaramaso toy ny Cour des comptes, ny Bianco, ny inspection d'État sy ny firaisamonim-pirenena mba hanaramaso ny fanatanterahana ny asa ka hipaika any amin'ny tokony ampiasana azy tokoa ny entimanana ary azo anjara ireo rafitra sy olona tokony hisitraka ny fanohanana. Ao atao anatin'ity tati-baovao manaraka ity kosa ireo trangam-piarahamonina samihafa na avy eto Antananarivo izany na avy any amin'ny faritra. Mpanendaka misa roa izay nampikaikaiky ny mpandeha tamin'ireo elakelan-trano miditra ny faritra Pandrana, Andravoahangy sy Besarety iny notra teaky ny polisy natolotra ny fitsarana omaly izy ireo ary nampidirina ponja vojimaika teny amin'ny elakelan-trano Andravoahangy ilay avy ao amin'ny Loksa hiakatra n'Antaninandro intsy no natratrarana azy ireo tamin'ity olona tsara sitrapo no nanome vaovao hoe nandositra voavinangalatra izy ireo nosakana ny polisy avokoa ireo lalana mivoaka sy miditra ny elakelan-trano ka dia noraisim-potsiny ireo olon-dratsy. Nitrangana loza-po famovozana omaly tetsy Ambozanary Anteroka ka ny lehibe ny zandarmaria Namboba ao Anteroka izay nitondra moto no saika namonia tamin'izany araka fantatra dia fiara sprinter iray no nirimirimo be ary nifoaka ity zandary ity izay marina moa fa atao anatin'ny asa escorte tanteraka tamin'izao trangy izao. Atany Maintrano ampiasa amina fikambanana tsy miakina Sahanala sy CFPA no tafian'ny Jula teny andalana omaly raha izy ireo saika ho any amin'ny commune Andre tsy vitany norobaindreo olon-dratsy izy ireo fa mbola noratrainy ihany koa misa 9 ary ny rongo kobay sy famaky ary lefony ireo Jula dalatra mafy moa ireo ny aramboina ka voaterina ampidirina tany amin'ny hôpital be ny Maintrano tonga nijery azy ireo ny lehibe ny faritra sy ny ekipa an'izay nilaza fa hiantoka ny fanafody hitsabona azy rola. Nitrangana trano goavana kosa tany Mampikony androany maraina araka fampitam-baovao dia tranombarotra iray any an-toerana no niandohan'ny afo fa izay nihitatra tamin'ireo trano manodidina tombanana ho fipoahana konteran-jiro no nitarika ny famaizana manansoatra kosa ny famonoana ny afo satria tsy misy fitaovana famonoana ny ao an-tanàna ny famatsiana rano ihany koa manansoatra ao Mampikony tapin-tanàna amin'izao fotoana izao. Fa naresaka be tao anatin'ireo filazam-baovao sy tamin'ireo tambazotra tserasera samihafa ny mahakasika ilay miaramila izay nikasy tanana ranga 12 taona tsy nanao arotava tamin'ny herinandro lasa teo tany Toamasina niakatra fampanaovana androany ny raharaha ary nilaza ny mpisolovava fa efa niraviny izany sy ny andindiny avy hatrany eo amin'ny sary ny namana miray avy any Toamasina. Niditra tamin'ny raharaham-pihavanana ny rotonta dia ny fianakavian'ilay rangahy 12 taona naratra voadariko ny miaramila satria tsy nanao arotava tamin'ny herinandro lasa teo sy ilay miaramila nanao ny fihetsika nanatrika ny fionana dia avy amin'ny tafika malagasy azo lazaina ho niravina ny raharaha. Rehefa natao ny fifampijerena
mamalagasy dia nahita maromarotry raisana ny fianakaviana zany sy zareo avy amin'ny izay nanao an'igny eritreritra iny manomboka zao zany dia azo lazaina fa ny ravina ny raharaha nazanady zany nefany misy moa ny zavatra tsy maintsy mbola atao mikasika ny fanatanterahana zay fa ny zavatra siora koa zany manomboka zao dia fa niravina ny raharaha ary nona fa tsy ho izy tony ny zavatra ohatran'iregny satria tonga teo niatrika ny fandaminana teo ary zareo tao amin'ny tafika niatrika teo koa moa le olona navaina le fihetsika izay nanaiky miaiky izy fa nanao an'izy ary diso amin'ny atsika moa zany mamalagasy atsika zava-dehibe ny fihavanana ary tsika samety ihany ka fa ny fianakaviana zany dia sola zay ny fianakaviana amin'izay fihetsika zay na avy amin'ny tafika na avy amin'le olona nanao anazy tsy maintsy nanatona mpitsabo moa ity rangahana ratra ity tao aorian'ny daroka izay nahazo azy nilaza ny nandray tanana ny fitsaboana ila miaramila ny olona nanao an'le fihetsika dia efa vonona koa izy amin'ny fikarakarana fandraisana an-tanana ny maratra zay zany tsara mariana koa zany am'izay fa mbola mitsabo zay ary zareo dia efa nanao an'izay namoaka zay initiative zay hoe andray an-tanana ny fikarakarana ao anatin'izao ady amin'ny valana retsina covid-19 izao dia entanina trano ny rehetra hampiasa ireo fepetra ara-pahasalamana sazy fanatotosana asa ho an'ny tombontsoa iombonana ny miandra azy ireo raha toa tsy manao arotava fa tsy sanatria akory herisetra fa nanomboka omaly dia efa misokatra ireo trano fisakafoanana samihafa tsy dia misy fiantraikany firy amin'ny asa fiarin'izy ireo anefa izany no ny famerana ny fahafahana misokatra hatramin'ny iray ora na ny evany mikasika izay indrindra ny filohan'ny forme na ny fédération des hôteliers et des restaurateurs de Madagascar tadibavao Claudia Solution sy Mami Rasamuel afaka misokatra avokoa ny mpivarotra rehetra hatramin'ny ora tolakandro ny orinasa eo amin'ny sehatra tsy miankina ihany koa dia miasa hatramin'ny iray ora ary ireo trano fisakafoanana dia afaka misokatra hatramin'ny iray ora izay ihany koa araka ny nambaran'ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta efa dingana lehibe izay fiverenana misokatra izay saingy tsy misy fiantraikany firy manireo trano fisakafoanana ny famerana izany hatramin'ny iray ora raha ny fanehoan-kevitra nataon'ny filohan'ny forme na ny fédération des hôteliers et restaurateurs de Madagascar fanehoan-kevitra izay natao tamin'ny alalan'ny teknôlôjia vaovao ho fanarahana ny fepetra ara-pahasalamana. Donc cette mesure-là, malheureusement, aujourd'hui, n'aura pas d'impact positif sur les revenus des établissements de restauration et d'hôtellerie. Il faut quand même noter que depuis plus de 2 mois, nous travaillons avec notre ministère de tutelle, le ministère du Tourisme, en collaboration avec l'ONTM, des experts et des assistants techniques pour la création, la rédaction et la validation de protocoles sanitaires, ce qui a été fait avec notre ministère de tutelle. Et aujourd'hui, il y a déjà eu des formations qui ont été dispensées aux hôteliers et restaurateurs, notamment sur Tananarive. Donc depuis plus d'1 semaine maintenant, les restaurants et les hôtels sont prêts à réouvrir normalement en appliquant des gestes barrières et des protocoles sanitaires à tout niveau de la filière et à tout niveau de leurs employés. Arak'izany dia efa miomana ary voaofana ireo trano fisakafoanana mba ahafahany miverina miasa amin'ny ora mahazatra ary vonona izy ireo mba hisokatra amin'ny 10 hatramin'ny 3 ora tolakandro ary manomboka amin'ny 9 indray ny hariva. Mariana fa efa mambolana no trapasairanana ireo mpisehatra ara-tsokajiny eo amin'ny resaka fizahantany. Anisan'izany ireo trano fandraisam-bahiny sy toeram-pisakafoanana. Nasian'ny prime ministre teny ankony lahady lasa teo ny mikasika ny fanalefahana ny hetra ho an'ny sehatry ny fizahantany. Be dia be ny fanalefahana mahakasika ny hetra izay efa ampiarina amin'izao fotoana izao. Indrindrindra ny sehatry ny fizahantany, ny sehatry ny orinasa afakaba, ny sehatra fitaterana abakabaka dia tsy mandoa hetra mihitsy amin'ity fotoana ity. Ny contrôle fiscal rehetrarehetra dia natsanona tanteraka. Ny ohatran'izany koa ny impôt synthétique satria misy koa ny mpiomby sy ny sisa ny mpamboly ao anatin'ny sehatra tsy miankina zany dia napetraka antsika mba afaka miaina tsy voatery tsy maintsy andoa hetra zao dia zao zany.
efa ela moa ireo mpiantsehatra amin'ny resaka fizahantany no mangataka ny fanafoanana ny hetra izay. L'annulation des impôts, c'est une demande que nous faisons depuis un certain temps. Il faut savoir qu'un impôt se fait sur un chiffre d'affaires, donc quand on n'a pas de chiffre d'affaires, il n'y a pas d'impôt à récolter. Donc c'est une mesure qui est une mesure, on dirait, pour le secteur touristique très pertinente, mais aussi qui fait un petit peu de bien à la tête parce qu'on a un certain nombre de soucis à gérer au quotidien et puis on est dans l'incertitude quotidienne sur nos dates de réouverture. Donc effectivement, s'il s'avérait exact que la collecte d'impôts était reportée et ou annulée pour l'année 2020, c'est quelque chose qui nous ferait du bien et qui nous enlèverait cette incertitude quant à une éventuelle collecte a posteriori. Marianne, fanisehatra ny fizahantany dia mampiasa olona 4,4 sy 4 alina, mahery ny 7 isanjato no miaina anatin'ny chômage teknika amin'izao ary mibabitrosa ihany koa ireo mpandrarà amin'ny resaka hofatrano, ny jirama sy ny maro hafa ihany koa. Fa mandalo fotoan-tsarotra ihany koa ny resaka tompotrano sy mpanofatrano amin'izao fotoana izao eto Antananarivo vokatry ny Covid-19 fanadihadiana iarahana amin'ny namana Norbert Rakotomalala. Vokatry ny krizy ara-pahasalamana misy eto Madagasikara dia isan'ny mandalo fotoan-tsarotra ihany koa ny resaka tompotrano eto amin'izao fotoana izao. Araka ny fanazavanin'ireo olona mifindra trano amin'izao fotoana izao dia tsy voaloha intsony ny fatrano ka tsy maintsy mitady ny moramora takatry ny vola hoy izy ireo. Ny sasany indray dia roahan'ny tompotrano fotsiny izao rehefa tsy mahavoaloha ny fatranony. Samy sahirana izao hoy ny tompotrano araka ny fanazavan'izy ireo hatrany. Tsy afaka manofa fiara be mpitatitra entana intsony ihany koa fa dia sarety no hitaterana ny entana. Avy any talata maty izao ireto mpifindra trano ireto no andeha ho any ampita-tafika. Nanomboka tafirina reo zao ny ala tany Ambojanahary. Latsaka kely teo ny ala tany. Dia mieritreritra hoe afirina reo no tonga ny eto madinika. Amin'ny andro mivory sasany ahy mieritreritra tonga. Betsaka mihitsy mitady sarety rehefa mifindra trano. Hiato le fitaterana amin'ny tomobile zany amin'izao le tsy dia anona intsony dia amin'le confinement tena maro. Araka ny fanazavan'ireo mpifindra trano an-trano dia raha nanofa trano raha etsy ariary izy teo aloha dia tsy maintsy mifindra amina trano amin'ny ofany 5,000 ariary. Averina indray ny tsena isan-kerinandro isan'ny fepetra izay noraisy ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo renivohitra izany. Fepetra izay manaraka ny fanapahan-kevitry ny fitondram-panjakana ny anome alalana indray ny sehatra rehetra iodina. Nisy moa ny fidinan'ny tompona andraikitry ny tsena teny amin'ireo tsena eto an-drenivohitra nahafahana nandrindra ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana eo amin'ny mpivarotra sy ny mpanjifa. Lova Manantso sy Mamy Rasamoly. Nanapa-kevitra ny amerina indray ny tsena isan-kerinandro ny fiadidian'ny tanàna Antananarivo renivohitra ho fitsinjovanareo mpivarotra. Taorian'ny fanalefanan'ny fepetra ara-pahasalamana araka ny lamina avy amin'ny fitondram-panjakana. Fanapa-kevitra fara moa zany amin'ny resaka tsena isan-kerinandro na hebomidera dia afaka misokatra zany aloha hatreto ny fanapa-kevitra satria araka ny fanapa-kevitra ny fitondram-panjakana moa zany dia hoe afaka misokatra ny sehatra asa rehetra dia afaka misokatra ihany koa zany ny tsena isan-kerinandro fa kosany miezaka tsy maintsy manaja ny fepetra marina fa mety be ny olona fa miezaka ihany koa nitsika zany mafandamina ao anatin'ireny zavatra izeny. Etsy andanin'izany laza ho mikendry ny tombontsoan'ny olom-pirenena tsy akanavaka hatrany ny fanjakana Foibe sy ny eo anivon'ny kaomina Antananarivo renivohitra amin'izao ameana ara-pahasalamana zao. Nisy ny fidinana teny amin'ireo tsena eto an-drenivohitra. Fidinana ifotony izay miompana amin'ny fitsiriana ny zavamisy eny anivon'ny tsena narahina fanentanana sy fampatsevina ny amin'ny tokony hananjanareo fepetra ara-pahasalamana. Afaka miasa ireo sehatra asa rehetra zany hoe tafiditra ao anatin'izay zany zao ny mpivarotra. Dia ny mpivarotra moa hitantsika fa eo ambany fitatana ny fanaraha-maso ny komina Antananarivo renivohitra dia hiezaka zany izay jery ny fandaminana izay fanaraha-maso indrindrandrindra ny fepetra izay napetraka fitondram-panjakana dia mandamina ihany koa amin'ny ankapobeny dia mijery zany satria hitantsika zany zao fa hiverina hivarotra le mpivarotra rehetra dia mijery ny tokony fandaminana vaovao zany indrindrandrindra fanarahana fepetra izay napetraka fitondram-panjakana.
mitaky fandraisana anjara sy fandavan-tenan'ny olo-pirenena tsirairay ny fampiarana ny fepetra ara-pahasalamana tsy maintsy irosona kosa ny fampiarana ny sazy ho an'ireo izay minisy amin'ny fioara-pefy sy manembatsembana ny hifandrindrana ny filaminam-bahoaka araka ny nambaran'ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny fiadidin'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra. Manomboka miverina tsikelikely ihany koa ny taingin-droa an'ireo mpanamory moto eto an-drenivohitra tsikaritra izany teny an-dalambe rehetra teny amin'ny ankabehany dia saika nanatsa ny fepetra nambaran'ny fitondrana mpanjakana avokoa ireo mpitondra moto nanao taingin-droa izay tafaresaka taminay Lovana Manatso sy Mamy Rasamoily. Manomboka miverina tsikelikely ny taingin-droa ho an'ireo mpitaingina moto araka ny tsikaritra teny an-dalambe teny. Efa maro tokoa izy ireo no miazo ny arabe raha vao nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana ny amerina indray ny taingin-droa amin'ny moto izay. Amin'ny ankabehany dia saika nanaja ny fepetra notakiana avokoa ireo mpanao taingin-droa sendranay ka nivimbina ny antota-taratasy izay ilaina rehetra. Efa nendrasan'ireo mpitaingina moto ny alalana mahazo manao taingin-droa. Maro raha teo ny lalana tokony aleha ho an'ny olo-pirenena na dia ho aza ny fahamiana ara-pahasalamana ny filana tsy afaka miandry raha teo. Etsen-tanin'izany tsy misy fitaterana hafa fa raha teo akoatran'ny moto. Ny fiarakaretsaka tokoa tsy zakan'ny fahefa-mividiny akamaroan'ny malagasy. Ivatsika amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika malona ny vaovao miely etseroa indrindra eo anivon'ireo tambazotra serasera makasika ny lalao ara-piralahiana sy ny mety fandraisan'ny Barea anjara amin'ny Coupe Arabe des Nations dia nitondra fanazavana teo amin'ny rindrin'ny Facebook ny coach Nicolas Dupuis. Le coup d'envoi de cette affiche du groupe B, première journée qui se poursuit. Manoloana ny vaovao miparitaka etsiroa mahakasika ny mety sy ny lalao ara-piralahiana ho an'ny Barea de Madagasikara amin'ny volana septambra dia manome fanazavana tao amin'ny page Facebook ny Nicolas Dupuis mpanazatra ny Barea. Nambarany ary fa tsy avy amin'ny velively no nivoahany izany vaovao izany. Efa nisy nilaza mihitsy moa tamin'ny tambazotra serasera fa i Nigeria no hikatroka amin'ny Barea izay namafisiny Nicolas Dupuis fa tsy marina velively izany. C'était tout proche de venir surprendre Melvin Adrien. Est entré dans le dernier quart d'heure de cette ankilan'izay dia mandeha ihany koa ny resaka fa handray anjara amin'ny Coupe Arabe des Nations ny Barea izay nolaviny ny coach Nicolas Dupuis ihany koa fa tsy avy aminy izany vaovao izany. Tombony ho an'ny ekipa pirenena ny fisian'ireo lalao roa ireo raha toka tanteraka hoy Nicolas Dupuis ka tokony andry ampitoniana amin'ny fanomezam-baovao marina ny petit baolina kitra malagasy. Dia izay ihany koa no namarana ny fotoana ny fampahalalam-baovao famelohan'ny sarahantsika dia misy ny fanambarana izay avy amin'ny ministera ny asa sy ny fananana asa ny asa-panjakana sy ny lalàna sosialy izay milaza fa natokana ho andro tsy fiasana kanefa andraisan-karama ny zoma fa araiky amin'ny telopolo ny volana jolay ho avy izao no ny fankalazana ny Eid al-Adha mifanaraka amin'ny almanaka izay napetraka ny fikambanana silamo malagasy. Mametraka ny veloma mandra-pitafandray tompoko lasy tompoko vavy.